Guide. Dadabe a! Fa misy inona e? Han? Maty ange ny akoho ambanin'ny atodiny e! Ilay reny akoho matavy indrindra. Dia maty koa ve ny atodiny? Maty hatramin'ny atodiny. Eh, le akoho e! I Jacqueline ny anarany iny. Nefa ny atodiny efa vinavinaiko anarana. Ay ve! Eh, miara-ora, miara-ora amy dadabe, kapokapohy dadabe. Eh, mitamania tsara, mitamania tsara. Eh, eh, ao zay, ao zay. Eh, eh. Dia inona izany ny atao amin'io? Vonoy dia efa maty kay. Andrahoy dia ho an'i dadabe vodiny. Dadabe koa izay modiny ka. Latabatra. Dadabe a! Fa misy inona? Ah, misy inona indray? Maty ne le kisoa e! Ah! Maty le kisoa. Le kisoa e! Le kisoa matavy be iny. Ka voadonan'le tôbila le izy de maty. Io efa teneniko anao io tsy fiambenambena zavatra io. Efa tenenina hoe ambeno anaty valany ao le kisoa. Ah, le kisoako. Miara-ory, miara-ory amin'ny dadabe. Eh, pepe dadabe, pepe. Mitomany, mitomany hoa. Kapokapohy, kapokapohy. Ao, ao zay, ao zay. De ahoana zany ny atao an'io e? Le kisoa. Ie. Ah, zarao roa ah. De omeo an'le amidy amin'le mpivarotra le silany. De le silany ah, andrahoina. De any dadabe ny vodiny. Ay. Ie. Ao fa omena dadabe zany ny vodiny. Zay aloha ary e. Ie. Kisoa omena dadabe. Le chambre. Le lit. Le lit. Dadabe. Inona tsy hainanao e? Ha? Iza indray maty nenibenareo? Ah! Fa ahoana e? Maty Mickey. I Mickey! Le alikako e! Ao miara-orika kamkamaya kamkamaya. Ao zay, ao zay, ao zay, ao zay. Vita, vita. De maty Mickey de ataoko ahoana? Sao an! Andrahoy dia hohaninareo ny vodiny. Ah! Samy guide.